Varamaina! Tantara nosoratan'i Mamenosoa. Ireo nanome ahy ny tantara. Manjatiana, Antrasoa, Zonantenaina, Kabanty Maeva, Elia Entsoa ary Domona Fitiavana. Hono hoa ry Aro. Ahoana izay ry mama? Ahoana ihany ny momba anao ity e? Momba amin'inona e? Efa tapitra nanambady daholo ange ny ankizy niaraka taminao e! Soa lahy mba ho taraiky eo e! Sss, mama ko! Vao 25 taona ange aho e! Ohatry. Sady ho velomiko amin'inona ary ilay zanak'olona fa mama ko dia tsy. Asako! Fa toa mba efa misy reko tsy litsofina ihany mantsy any ho any. Tsy maika re izany ry mama. Rehefa tonga ny androny dia ho avy eo izy e! Oay, fa rahoviana tokoa moa ianao io no handeha hiakatra anaka? Rahampitso ka. Hey. Aha, misy zavatr'olona tsy maintsy ho vitaiko izay any Antananarivo any sady efa niantso ahy ny patron-ako. Saintsaino ihany ary izay resako izay e. Sao tara vao hamelon-janaka ka hijaly ny ankizy. Ie, aza manahy mama fa mbola ho avy ny anjarako e. Sady tsy hazakazahana koa izany sao dia manenina mandra-maty eo. Mitsodrano anao aho anaka fa ianao moa ity tsy laitra tazomina ka akory atao a. Ie, tsy maintsy handeha ako. Raha mba fantatrao mantsy ry mama ny ato an-dohako ato an. Tsy hanambady izany aho raha tsy mahatsangana zavatra ngeza. Sao mantsy hiainan'ny ainako ny zanako ka tsy ho tantiko a. Sady ataoko aiza ireo zandry keliko ireo raha hanambady a? Iza no mba hiantoka azy ireo? Tsy maika ka. Hiaro a! Ahoana ry Tiana? Tena nalahelo be anao ange za e. Ela be ianao vao tonga. Hay ve ka efa tonga ary aho izao dia ahoana e? Misy zavatra tiako holazaina anao nefa matahotra aho. Inona no mampatahotra anao? Hein? Fa misy inona? Tsy tia handray nga ianao sa nahita olon-kafa solo ahy? Tiako ianao ry Aro a! Ko inona indray? Saingy matahotra sao ilaozanao. Ilaozako ahoana e? Lazao re fa ianao tiako ho nga ianao nanao ratsy no matahotra? Tsy izany ry Aro fa izao a! Manan-janaka ry Aro a! A? Efa 2 volana izao ny kiboko. Manan-janaka? Ah, ndray izany hafaliako ry Tiana. Ho dada amin'izay aho izany ko. Ela ny ela marina a. Hiaro a. Ahoana e? Matahotra aho. Inona no ataontsika e? Inona mampatahotra anao e? Fantatrao tsara ange fa ianao dia ianao irery ihany ny olona miaraka amiko e. Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra faran'izay haingana isika. Sao hataon'i Nena manala ny anarako aho. Matoky anao ange aho ry Tiana e. Ka inona indray moa fa mivady isika izany ko. Sitrapo ange ny antsika ka tsy hitako izay olana amin'izany e. Izany ve dia mampitahotra ry Tiana a? Fahasoavana izany. Toa moramorainao ange izy izany ry Aro e. Ka ho hasarotina. Tsy mba nisainao iray minitra monja ny azo ahy. Ka inona ary no tianao hataoko e? Hein? Hitomany? Sa hitsoaka andraikitra? Tsy izany ka. Fa inona ary? Saingy ny fihetsiko koa no mahagaga ahy. Tsy mba nisainao akory ny baraka azo any nenitoa. Fakan-drivotra no naleha taty nefa akibo no entina mody. Dia ho rava koa ny fihavanan'ny mamany sy nenitoa. Mba hafa koa izany sainao izany ry Tiana a! Ataoko adala ianao ka ho tezitra. Sa efa misy olona nitetehiny ho vadinao any? Hiaro koa. Tsy niteny an'izany kosa aho e. Aa, ko mahavariana. Na misy aza izany efa anao izao no entiko. Iza koa ny olona hitaiza zana-drafy izany e? Tsy misy an'izany e. Ampilazany any an-tanàna aho izao ankehitriny izao fa lazao koa nenitoanao a. Izay no vahaolana hitako e. Eny ary e. Inona intsony koa moa no azoko atao e? Efa voa aho. Andray? Voa ahoana koa? Sady tahotra ny tsy mahafaly anao anie ny hanambadiako anao ry Tiana e! Fa misy inona e? Sa tsy vonona ny hanambady ahy ianao io? Marina tsy manoatra ireny olona nidonam-pahoriana ireny ity ianao. Tssss! Fa ahoana e? Vita hatreo ny amiko ry Aro a. Tsy hisy an'izany hoa. Reny io ankehitriny, mba ho zakako ve izany e? Hum. Vita hatreo koa ny amin'lah ry Aro a. Hanambady dia hiteraka. Eh. Sss, mitraka lesy fa lehilahy. Raharaha ny tedavina anie ny lahy. Fahasoavana koa izany taranaka izany rangahy fa tsy loza akory ah. Dia izany sy izany ry mama ny zava-misy a. Tapa-kevitra ny hanambady ihany aho. Hay, tsara kosa izany ko. Saingy inona no tiana hamaika tampoka teo? Na ny hikarakara aza tsy misy fa nefa indraindray no tena manahirana rehefa vizana iny avy miasa, tsisy hanina hohanina akory fa tonga dia midaboka fotsiny ka ahoana moa no tsy hanambady e? Humm, marina izany fa mikarama mafy ary fa tsy moramora izany hampaka-bady izany e! Tsisy azoko lazaina koa fa rehefa tianao aho dia vonona izahay hangataka ny zanak'olona. Ssss, vary sy laoka dia vita e! Aza manahy mama! Ndana ary amboary ny entanao sao tara fiara eo raha maraina e! Efa reko izay fa ampitako amin'ny rainareo any e! Eny ary e, tafandria-mandry mama. Dia efa ankiniko amin'i mama ny fampitana an'izany amin'i dada a! Ie, veloma mifoha aro a! Ary aza matahotra fa ho lazaiko azy ny resatsika mianaka e! Eny ary e! Aleo aloha hiantso an'i Tiana fa raharaha ny tadiavina tsy maintsy atrehina. Allô? Allô, Tiana? Hiaro ihany ity e! Izao a! Miakatra rahampitso aho fa aza mihetsika ao an-trano ianao a! Misy vaovao holazaiko anao. Hey, miandry anao aho e! Ho aiza intsony moa? Ohatray! Hafahafa ange ianao izany e! Fa misy olana angaha sa marary ianao? Tsy maninona ka! Izay fa rahampitso izany e! Allô? Allô? Tena notapahany marina. Vao hanomboka ve ny fiainana dia efa zao sahady? Aleo any koa e. Sarotra ange ny miaina fiovana be toy ny hoe bevohoka izany e. Tsy manome tsiny an'i Tiana aho aloha e. Ary aleo koa handeha amin'izay fa tsy. Faustina! Ahoana tompoko? Avindry aty. Ahoana kay izay ry nenitoa? Misy ilainao anà angaha? Za indray aloha dia tsy hanala baraka amin'io kibon-dry io an! Ahoana ny anaovan-drenin-dry anà raha fantany hoe bevohoka iry? Ka vonona ny hanambady anà ange i Aro e! Fantatro izany e! Saingy ho rava ny fihavananay roa raha sanatria ka haka rivotra anie ny alehan-dry aty dia kibo no entin-dry mody! Fantatr-dry tsara fa olona mivavaka za! Zaza ratsy taiza ranona izao ah! Ho tsarain'ny rain-dry aho hoe tsy mahay mitaiza? Tena tsy raikitra kosa aloha raha ny voninahitro no voakitikitika an! Ka inona ary ny atao e? Tiako ary nenitoa. Izay vavan'olona any tsy ahoako. Esory any io zaza io. An? Raha tia an-dry marina aro an! Tsy maintsy hanambady an-dry izy. Sady azon-dry antoka koa ve fa tena tia an-dry aro e? Sady jereo ty asany. Mahavelona anareo ve? Ndray kosa ry nenitoa. Ka tsy ataon'i Harilevina ary fantany izany. Taladondrony ity. Angaha ho lazaina aminy izany e? Sady aza manaiky fehezin-dehilahy izany ry anona a! Mila entina misangana ireny, raha tsy izany dia mpanompony mandrakizay eo ndry. Ka inona ary ny atao e? Na za koa aza ange mbola tsy te hiteraka izany e! Saingy mila vola koa anie izany e! Ampiasao ny saina ry Tiana a! Atao inona fotsiny ary? Tedava tetika hakana vola any aminy e! Aiza re ndry izany e! Manamboatra zazakely aza vita ndry! Aleo ary handinika aloha e! Raha tia marina ve izy tsy hanambady anah? Na inona inona miseho, za koa ange nentim-pitiavana fotsiny fa tsy mbola vonona hitaiza izany e! Hitan-dry izany! Dia aza ela ary fa sao hitombo eo io kibon-dry io vao hanahirana. Tsy karazantsika ary any izany hiteratera-poana alohan'ny fanambadiana izany ah! Dia inona indray moa ny hanambadiako an'azy ka? Io zaza io fotsiny ange no nanekeko ny hanambadiana e! Ataoko inona rehefa tsy misy io zaza io? Izao no lazaiko an-dry a! Mihaino anao aho. Vady ranona ilaina a! Anaraha-mampiambina sy hiompy alika aza ataoko maika fa efa manantom-potsiny? Tena mbola zaza marina ndry ity ka! Dia miala tsiny aminao aho ry Aro fa tsy maintsy miaro ny haja amam-boninahitry ny fianakaviako aho. Na izaho koa aza tsy te hiteraka sahady izany. Aleo hatory fa ny alina no mitondra fisainana. Iza koa ary izany mandondona vao maraina be izany e? Aleo aloha ovaina. Hiaro? Ah, manahoana Tiana? Dry, manavy nga ianao no be lamba? Salama tsara. Tonga soa Hiaro. Misaotra. Ka nanahoana ny dia? Milamina ka. Ny any aminareo sisa fa dada sy mama tsy manisy olana. Efa nolazainao azy nga fa mitoe-jaza aho? Aiza kosa e, ianao koa? Aleo andeha miadana izany e. Zaho any andeha atao e. Ny hoe ahoana? Resaka izay sy nenitoa alina. Eny hoa, hoe ahoana? Aleo aloha za mody any aminay. Ampimana mamanay. Rehefa vonona nareo dia antsoina aho. Sa tsy mety izany? Hay ve, aa tsy maninona ka. Ary aza matahotra fa ho avy tsy ho ela izay e, izany a. Hiaro aho. Ahoana ry Dia mba Tiana? omenao saran-dalana aho. Eny re. Manahirana aminay toa mantsy raha hankany aminy aho. Nefa efa fantany ny zava-misy rehetra momba antsika sy ny kiboko. Hay ve izany e. 30 misy aty ka ampy anao sa? Ampy izay ka. Hum. Dia manantena ny tetsiko ny fahaza-mihaza hihinam-bola firaro. Tena indray dia tsy hibaby-kitra sahady izany. Fiainana mbola mamy ity ka iza no tadiavinao hifaritra amin'io zaza io? Eh, ary toa variana be e. Dia rahoviana izany ianao no mandeha? Ny handry anao fotsiny aho dia handeko. Mba maika hilaza ny vaovao amin'ny mamanay koa nge za e. Hay ve, tsy maninona re izany e. Dia hendry tsara any a. Tsy maintsy tonga any izay. Dia tandremo tsara ny zanako sao ataonao kitoatoa ry Tiana a. Dia afaka manatitra ve ianao? Hay ve, raha ny tokony ho izy aloha fa ny olana kely izao a. Misy asa tsy maintsy vonjeko fa maika andeha hody any Manakara ilay olona. Dia ahoana? Tsy maninona mihitsy ka. Tena tsy maninona? Iangaviako nenitoa hanatitra azy an. Izay ary e. Za koa maika hamonjy asa fa Soavadia dia mampamangy any amin'ny rafozako any an. Ary aza dia manao vizana loatra ianao an. Velomy ary. Velomy Tiana. Tandremo tsara hoa ny zanako an. Mbola manafatra anao ihany ary Tiana an. Veloma. Nenitoa ô! Ô! Zay fa lasa? Hum! Efa lasa angaha Nendry? Efa lasa? Maika hamonjy asa hono? Zay an! Tandremo sao miteniteny any aminareo any fa halala ny anarako ndry! Soavadia dia aza matahotra fa ambenako tsara ny vadin-dry e! Velomy Nenitoa! Velomy ndry! Ka manahoana ry nenitoa? Manahoana? Miandry anao mihitsy ary aro a! Fa ahoana? Dia efa mampitandrina anao ah! Sao mitetika hitsoaka fa efa rain-janak'i Tiana ianao izao, mazava? Za koa ve dia hanao an'izany ry nenitoa a! Tiako ange izy iny e! Hum! Iza no mahitako? Tsisy an'izany Raha ny fahalalako anao mantsy dia tovolahy be haitraitra sy tia vehivavy ka sao mitetika hiala maivana eo. Mahalala ny anaranay mivady tsara ianao raha manao an'izany. Nenitoa, mba sanatriavo kosa e! Eo am-pelatananay ange no avinao e! Tsarovy tsara fa tato aminay no nahaizanao an'io asa io, ka sao hamotika ny zanakay fotsiny. Tandremo ange e! Tsy manao an'izany aho ary nenitoa enao koa o! Ary aza misaina hanao an'izany koa e! Raha tsy te hahita loza. Fantatrao tsara hoe zanak'iza ary avy aiza Tiana? Araiketo ao lalina ao an-dohakelinao ao izany. Sss, mba sanatria avy kosa ny hoe za ditra e! Ka tsy maintsy miteny aho ka! Eny e! Manomboka izao aho. Eny o! Eny re e! Dia atsaharo ny namana. Avelao any daholo ireny namana vehivavy ireny sao hitatra zavatra hafa eo. Izany ve? Efa manambady ianao izao. Na mbola tsy misy raharaha vita aza. Azonao ve izany e? Humm, azoko izany e. Ho aiza intsony koa moa fa zaza aza efa mipetraka. Izany rehefa tia handrakandrana e. Ary andeha miasa fa tsy vitan'ny hoe tiako ianao manko ny fameloman-jaza. Sady zaza tsy mahalala fahantrana ity hovadiana. Kay! Gadra elah manomboka eto ry Aro fa aleo mitandrina tsara. Ny hoe hiala amin'ny namana sy ny loka aloha mety ho vita ihany. Fa dia za tenenina lava sy rahona ny teny mandreraka ako. Aleo aloha rangaha antsoy ny tiana fa toa mandefa rappel moi foana. Allô? Iary ve io? Fa iza indray e? Sa misy olon-kafa andrasanao koa? Iary koa dia efa masiaka ery. Hiandry an'iza koa nefa e? Hum, ka inona ary ny vaovao e? Salama tsara nareo mianaka? Iary hoa! Iary ô! Ahoana e? Aleo aloha mody asiana ranomasom-bary kely. Hangotika tsara ny lohany amin'izay. Fa ahoana e? Tiana, marary angaha ianao? Afaka ny zanako ry Aro a! Ahoana tsara hoe ry Tiana? Afa-jaza ianao? Izany e! Afaka ny zaza tato an-kiboko. Fa ahoana e? Tsy haiko fa narary be foana ny kiboko. Zara aza tsy nararaka hatramin'ny aiko. Ty lozanao ry Tiana. Tsy efa nanafatra anao tsara aho mba hitandrina? Lazao izay marina ry Tiana. Mila fanazavana matotra aho raha tsy izany dia hum, fantatrao ny tohiny. Tsy misangy amin'ny zavatra toy izany aho a. Aina ange izany ry Tiana e. Andray ry a. Ka tsy tiako izany e. Tsy nampaninona anao akory ny nahazo ahy, fa ny zanako no ambony taminao. Sa heverinao fa toy ireny vehivavy ratsy fitondran-tena ireny ary aho? Ka tsy narary tsy naninona ange ianao niala taty e. Tampoka eo dia hoe afa-jaza. Nahoana no tsy hitady fanazavana aminao fa hiandry fotsiny eto hein? Tsy manana zavatra fenina aminao za e! Rehefa tsy te hanambady ahy ianao dia tsory fotsiny ny marina. Tsy efa maty koa ve ny hitambarana e? Sady efa ravanao ny hoaviko manontolo. Tsy ady aminao ary Tiana a! Zao ary no izy a! Rehefa tsy hanazava ianao dia. Hiaro aho! Ao fa ho lazaiko anao ary ny marina e! Allô? Mbola ao ve ianao? Miandry izay lazainao aho e! Aoka mba tsy hisy lainga fa tsy olona vendrana akory aho ry Tiana a! Dia izany marina ry Aro a! Nandainga taminao aho. Nalana ny zanako fa tsy afaka tsy fidiny izany. Ahay! Mazava izay. Allô? Allô? Tena notapahany marina. Tsy vanona ianao ry Tiana. Dia natakalonao ny voninahitrareo mianakavy ve ny ain-janako e? Ny aiko satria zanako iny. Dia sahanao ny namono ahy. Ze ho valin'izao mety tsy ho tantinao ry Tiana. Nararaotinao ny fahatsorako sy ny fitiavako anao. Lozanao, lozanao mihitsy e! Variana be ngeny ka amin'izany e. Ohatray. Efa dimy minitra ve lesy aho no nijoro teto nefa mbola tsy heno lahy akory. Ahoana ry Faly e? Tena misy zavatra mandreraka ny lohako ka tsy henoko fa azafady e. Ka lazao letsy f'inona fotsiny no maha mpinamana? Oka ihany letsy ah. Mbola zakako aloha hatreto fa misaotra an'lah. Eny ary letsiko. Zakan'lah matoa tsy miteny lah. Ie, ary avelao izany ho any fa ndao hiasa sao tsy ho vita eo ity zavatr'olona ity ka tsy hahazo vola eo vao loza a! Fa hatramin'ny oviana indray lah ity no mba mila vola e? Tsy hitan'lah ve ireo zandriko mbola maro be ireo e? Za ange no lamatoan'i dada sy mama e! Tena mijaly letsy elah ry ara. Elah zao no tena mijaly fa tsy za ry Faly a! Eny e! Tsy mba manan-kavana moa ny tenanay sady tsy rainy tsy reny ka aiza no tsy hijaly. Sy ny asa le tsy atao fa aza mirediredy eo a! Lehilahy ny tena. Marina izany zoky a! Mila miasa raha te hihinana sy ho velona. Mijaly lesy elah ry Faly a! Ehe, aza mihanihany eo letsy fa ny asa atrehana. Tsy atao imason'ny lahy aloha ry Faly fa tena mahatsiravina ny fiainako e. Dia hanambady nefa olona efa nahavita nanala aina no vadiana. Tiako tena tiako tiana ka ataoko ahoana koa nefa ny hanary azy. Tsy vitan'izany koa fa za no fototr'izao rehetra izao. Tonga ny fotoana ry Aro ka mino aho fa tsy handiso fanantenana anay ray aman-dreninao ianao an! Inona koa ary no mamaika anareo ry Neny a? Ohatray! Tsy ianao ihany moa no nilaza fa maika ny raharahanareo? Na izany aza ko. Izao indray dia ianao no manontany hoe inona no mahamaika. Tsy azoko mihitsy. Ee, za ange no hanambady fa tsy nareo e. Eny e. Avelao aloha aho mba handinika tsara. Tsy azoko koa ilay kely ity ka. Ataovy izay tianao e. Inona re ny ataoko e? Aleo rangaha alefa mody aloha mama. Dia ho hita eo izay tohiny. Iza koa ary izany miantso telefaonina izany e? Eo ny jerena. Ha! I Malala kay. Allô? Allô? Allô, bonjour Malala. Inona ny vaovao anao? Hum, malahelo dia miantso e. Zany a. Ao fa handalo any aho e. Shh. Inona koa ary mbola iresahako amin'i Malala? Marina fa tiako izy nefa tsy fantatro hoe tsy fantatro hoe inona no azo antenaina aminy. Lasa aiza ny reninao teo ry Aro? Lasa nivoaka any izy teo e. Hidinika momba ny raharahanareo mantsy izay. Efa tomotra ny fotoana ka araraotina dieny izy ato izao. Izay ataonareo eo fa andeha hiasa aho e. Hafahafa ange izany fijerinao an'ahy izany ry Aro e. Marina tsy ohatry ny hoe nanenina ianao? Izay filazanao azy ry nenitoa a! Izay aloha fa lasa aho e! Mandidy anao ary Aro a! Tsy hanao fijery tsy mendrika toy izany amiko. Rafozanao ange za e! Ka marina izany e! Izay tianareo fa za mpanatanteraka fotsiny. Tsy izany koa ve no efa maha-devolana ny sainao e! Hiaro! Hiaro! Lasa ihany izy marina. Ho aiza intsony koa anefa ianao e! Manaiky ny mety. Efa nisotro ny tambavin-dRasendra. Tsy avelako simbasimbainao fotsiny kosa aloha ny zana-dravaviko e! Aza manantena fa tsy misy io. Shhh! Ndeha hitady amin'i Malala aho fa izy izao mba afaka maka hery sady tia fo madio tsisy fihatsaram-belatsihy. Indrisy mantsy ry Malala fa na dia tiako aza ianao dia mifikitra sy mbola tia ahy ihany. Miangatra ny vintany, ny tiako manahirana ahy, ny tsy tiako indray manolotra ny fiainany manontolo. Lakalaka izy ity e. Vita ihany ny raharahantsika ry Aro. Efa tena natahotra mihitsy aho marina moa. Ee, vita izy izay ka tsy izay ve no tadiavinao e? Dia aiza no tianao hipetrahantsika ry Aro? Hikamban-trano amin'i mama sa hitokantrano atsy ambany atsy? Inona tsara? Fa angaha ianao mitetika hijanona aty aminareo? Sao mba manonofy ary ity ianao? Fa aiza kosa ary e? Efa nomen'i mama antsika ange ny trano ao avaratra e! Afaka mivarotra aho dia ianao manao ny asanao ihany. Any amin'ny lehilahy mody ny mpanambady raha tsy fantatrareo ny fomban'ny gasy e! Sa vazaha nareo? Aiza kosa e! Mba mandinika e! Mama irery ve ny avela aty? Za ange sisa ny zanany tsy nisaraka tamin'ny tato e! Dia ariana aty izany reniko? Izany ny izy e! Aiza koa nisy lehilahy hanara-bady raha tsy vendrana? Ah, ndray! Andao ary fa tsy maninona e! Sady tsy ny fianakavianao ange no nalaiko vady fa ianao irery e! Sao adinonao ary fa irenao irery ihany no namozako ny zanako. Aoka izay ka! Hamoa fota-mandry indray ianao io. Ianao ihany nge misintona lakolosy eo e! Ary amboary ny entana fa ampy izay tapa-bolana nijanonana taty aminareo izay e! Manainga rahampitso maraina isika. Tiana. Ahoana kay? Mba pasoy kely ange le akanjoko ao fa tena miforiporitra be. Iary koa! Ny olona mbola te hitony nefa korotainao vao maraina be zao. Shhh! Vady ary e! Ao fa ataoko fa matoria ianao e! Fa zao ry Aro a! Ahoana? Mba tonga dia eto avy any laokantsika fa tena ohatran'ny reraka be mihitsy aho izany. Sao dia mba marary ianao io? Aleo hilaza any am-piasana aho dia hiverina eo maka anao handeha hamonjy dokotera ka. Reraka fotsiny re izahay e! Fa tsy maninona e! Aza be kiriana fa miomàna dia raisiko eo ianao e! Zay fa lasa vetivety aho. Haingana ary e! Zay e! Ody rankizy a! Aiza nareo e? Mandrosoa re ry mama. Ndry, fa manavy angaha ndry ity ry Tiana no be lamba be amin'izao andro mafana be izao a? Tsy manavy za ka, mangatsiaka fotsiny. Raha tsy manaizana re tsy ko hangatsiaka fotsiny eo. Mpaminany kosa mama a! Fa tena izany tokoa nga ry Tiana? Tena sambatra ary mama a! Hanan-janaka ihany a! Izany hono hono dokotera e! Toe-jaza efa ho 2 volana. Dia efa aza manao laoka be sira intsony ary sao hanahirana eo amin'ny andro iray e! Apetrako aminao ry mama ny fanoroana an'izay tokony atao a! Ianao mantsy izao manana traikefa dia apetrako aminao izy e! Humm, dia omany dieny izao ary ny saina fa tsy misy tany hanaovana anjoanjo intsony ry Aro a! Eny hoa e! Fahasoavana ny zaza fa mitaky fahavononana be mba hitovizany amin'ny zanaky ny olona. Tsy mora tokoa ny mamelon-jaza manko. Mama koa o! Matoa natao dia vonona e! Sady efa ela ange aho no te hanana zanaka izany e! Mitsiriritra fotsiny mahita ny an-dry zalahy milalao. Dia inona no tokony hataoko ry mama? Tsy maintsy maka rivotra vao maraina an! Ilain'ny zazakely mantsy izany amin'ny fitombony. Mibata zavatra mavesatra fotsiny no tsy azo atao e! Mifoha maraina aho! Tsy maninona izany ry Tiana a! Tsy tianao ho salama angaha ny zanatsika no tsy haka rivotra madio ianao? Fohaziko ianao an! Manokona sakafo maraina dia lasa tsika roa mitsangatsangana isa-maraina. Ho hita eo izany e! Fa velao aloha aho hatory. Miomàna ianao ry Aro fa hanao azy ity vadinao ity. Eh eh, dia izay izany ry mama dia mba jerijereo Tiana fa handeha hiasa aho. Sao tsy mahatandry tena ka hanao asa mandreraka azy eo. Eny e, ndana re miasa e! Tsy aretina ny manaizana fa voajanahary entin'ny vehivavy rehetra ka aza dia asarotina fa enao ihany nge no sahirana eo e! Humm, mila fehezina ihany ny ara-pahasalamana ka. Ah, tokony hatoro azy tsara izay tokony hohaniny ko. Hum, fa tsy misy zavatra miova ange eo ry Aro e. Ny menaka be an, ny sira, ary ny mamy loatra. Izay ihany fa rehefa voatandrina ireo dia tsy maninona mihitsy raha mihetsiketsika tsara ny bevohoka e. Eny e, misaotra ry mama amin'ny torohevitra. Tiana, sambatra ange aho e. Maharaina izany ry Tiana a! Tamana tsara ny zanako vavy? Rehefa misy ny tiana ry mama tsy maintsy tamana. Aza dia manao vizana be loatra na izany aza e! Fantatro fa tsy mba zatra niasa ianao tany aminareo tany. Sao koa hanahirana amin'ny zazakely e! Hiezaka ary mama a! Fa tena ohatran'ny te hatory lava anie za e! Humm, fa zao an, rehefa misy zavatra tiana hohanina dia asaivo vidiany ary fa ilain'ny zaza ao an-kibon-dry matoa ndry te hihinana. Eny e! Ee, efa ho avy izay ny vadin-dry ka ndana karakarao ny sakafony sao tezitra eo iny e! Tsy tatin'ireny zanako ireny mihitsy mantsy izany hoe tonga avy miasa izany nefa tsy misy sakafo masaka. Ilaozako ary aloha mama e! Sady voahandro laoka mihitsy ny ahy. Humm! Tena tsy atao eo imason'i Aro aloha fa sady kamo ity vadiny no madio tanana tsy mahavita n'inon'inona e. Na ny akanjom-badiny aza dia ampanasan'olona. Mila ezaka be mihitsy ny fanitsiana an'io. Sao mantsy hivadika eo ny lohan-janako ka hanala baraka anay eto an-tanàna eo. Fantatro loatra mantsy iny zanako iny. Masaka ve ny vary ry Tiana? Oay e! Hay tonga ianao? Mbola vao mandrehitra afo ako. Ataovy miadana ary fa aleo any amin'ny mama e. Maika hanohy hiasa aho mantsiko. Eny ary e! Sa tena tsy zakako mihitsy ange ny valako ry Aro e. Hum, ary sao mba manao vizana be ary ianao io? Lamba kely fotsiny sasako ka. Na izany azako, makà aina fa ampanaterako sakafo eo ianao ka. Atory mihitsy aho aloha. Hum, zay. Lasa fa alefako eo mamy e. Maninona ary Tiana? Dia sanatria nanao tao foana indray ve? Za koa tena adala ka. Enga anie mba ho diso ny eritreritro. Mila tsy hahalala olona tsony ve ianao izany anaka? Vodry, fa ahoana? Vao zaza iray ve ny andrasana dia efa tsy mahita tsony e? Aiza izany raha telo na efatra? Hay ve mamy e! Azafady re fa tena miasa be ny lohako e! An? Fa misy inona ry Aro a? Marary angaha Tiana? Aa, tsy izany fa. Fa maninona e? Mba hanatero sakafo ange Tiana ry mama fa tsy mahavita n'inon'inona mihitsy izy ao a! Reraka be hono ny valahany. Hay! Sady efa masaka mihitsy izy ao fa ndana aloha ianao mihinana e! Za mbola hitady voankazo ateriko ho azy rehefa avy eo mankany aminy. Ie, misaotra ary e! Tena tia zanaka mihitsy ity mamy ity ka. Azakazaka izay vinanto tsy hay hanararaotra an'izany aloha e. Nen'olona aza rafozan-tsarotiny mbola hiafiana ihany. Tiana! Tiana! Otri. Toa mikado-potsiny ny varavarana nefa tsisy mamaly. Sa resy tory? Hum, aleo tonga dia hiditra ka. Otri. Tiana! Fa inona daholo ireto? Ry lanitra ô! Fa naninona ianao e? Afaka ny zanako ry mama, reraka be aho sady fanina. Fa naninona e? Jereo ty ndry raha tsy hatsatra be. Aa, tsy maintsy miditra hopitaly ianao izao dia izao ka. Aleo fa hiantso olona aho aloha. Rasazy antsoina ry mama. Tsy afaka handeha intsony aho fa tena reraka mafy. Dry. mihazakazaka iny. Mama! Mama! Fa ho aiza ianao e? Eh, hiantso an-dRasazy aho fa marary ny vadinao ry Aro a! Modia ianao izao dia izao fa izy irery ange no ao e! Andriamanitra ô! Loza inona re izany e? Dia ho faty indray izany ilay zanako mba nantenaiko. Mandehana re ry Aro fa aza lozanao mihanahana eo ah! Aina ange ny vonjena e! Ie, lasa ry mama fa haingano nareo a! Eny e! Ka nanao ahoana tianao ry Aro a? Tsy te hanatrika azy mitomany tsy mijanona ao mihitsy aho ka. Mama. Ahoana? Maty indray ny zanako e. Fa nahoana loatra re aho no mizaka zavatra toy izao e? Fa inona ny ratsy vitako ry mama? Ee, tsy anjarantsika ny mandahatra ny fiainantsika anaka. Na izany aza e. Faniriana ny antsika fa ao Andriamanitra Tompon'izao tontolo izao handrindra sy hanome antsika izay anjara sahaza antsika. Mahasoa antsika koa matoa ataony e. Tsisy an'izany e. Fandemen-tsaina daholo izany. Nahoana ny za irery no iharan'izao ry mama? Hiaro aho. Tsy rariny e. Fa nahoana re ianao no dia mitady hanalavitra an'Andriamanitra e? Tsy rariny hoa. Tsy nitaiza anao haniratsira an'Andriamanitra aho an! Fandaharana avy any ambony avokoa izao anaka. Azafady ry mama. Tena mijaly ange aho e. Niangarana raha samy olona. Aleo rangahy tsindriana ny fo sao dia hahavita ny tsy fanao eto ny farany ka mama indray no alevina eto. Mahereza anaka fa tsy misy diso anjara izany eto an-tany a! Isika no miseho mahavita tena indraindray ka manao an'Andriamanitra ho tsisy. Ie, misaotra ry mama. Tsy maintsy mitraka tokoa fa lehilahy ny tena e. Aiza no alehan'ireo zandriko ireo raha mivarilavo aho sanatria? Sao, sao mba efa nanao tao foana tany ary Tiana ka tsy mahatana zaza intsony e? Hum! Dia ho tsarain'ny ho avy eo moa ko. Masaka ve ny sakafo ry Tiana? Maika ange aho e! Efa mikarakara re aho e! Ay! Hum. Manomboka mitranga tsikelikely ny toetra ratsinao ry Tiana. Aleo hitady hanina any amin-dry mama aloha ka. Fa ho aiza ianao e? Vetivety ange io dia vitako e. Za ataovy miadana ho zokin'ny Rahalina e. Leo aho fa tsy te hiady aminao. Lasa ihany izy marina. Chut! Tsy rarahako e! Za koa angaha no tsy efa nihinana mofo tetsy an-tsena kely. Tonga dia vary hariva rangahy io a! Mamanay aza tsy manery hahandro vary ka izay ianao. Tsy hiaro ve ity tany ity? Ary ho aiza e? Tsy noana angaha no tsy mamonjy fodiana fa lozana mivily aty indray? Efa tsy mahazo maka aty koa nga ary mama a! Ee, midira ary ary fa aza mitabataba mamenatr'olona eo ah. Ka mahagaga ianao ko. Nahoana moa aty aminay no tsy azo idirana e? Ray aman-dreninao foana ange izay e! Fa nisy inona anefa e? Ka andoary izay tsy laninareo ao aho fa tena mosary e! Io mifono io ny varinao dia mazotoa e! Efa haiko fa tsy maintsy handalo aty ianao. Tena variko ve ity sa sao mba varin-dry zalahy na an'i dada ity ry mama? Misy varinao foana ange aty anaka e! Rehefa tara ny anareo an, dia mankanesa aty. Misaotra ry mama. Tena voandrehatra afo ny vinantonareo dia nilaozako ao. Hafa ihany mama. Tena nanenina aho nanambadika. Efa fantatro mihitsy e! Za ange no naniraka azy hody e! Niresaka tamiko teto foana manko izy dia nasaiko nody sao tonga eo ianao kanjo moa tanteraka ny ahiahiko. Ee, ary akatony ny tranoko rehefa voky ianao an! Andeha hitady ny laokanay hariva aloha aho. Eny ry mama. Eh, zao ve sisy ialahy ry Aro? Mpandalo sisy ialahy ato amin'ny mama. Anarany fotsiny ny hoe manambady. Tapaka ny hevitro rangahy fa hiakatra any Arivo aho hiasa. Zay mihitsy no ataoko. Ody ry Tiana a! Aiza izay olona e? Mandroso ry mama a! Petrapetraho fa izao mihitsy ny aho vao mifoha. Ka tena mbola mikorontana be ny tranonay. Oh retsy ry Tiana a! Sao dia mba tsy rariny intsony e? Mama koa, androany ange aho vao mba natory maraina e! Izay marina lazaina e! Inona indray izany tadi-bolan'ny harin-tany mahatonga anao miteny an'izany? Tsy nilaza n'inona ny vadin-dry ka. Ka aza mitsaratsara foana ary e! Tsy hitanao izay ataoko ato. Mahafoha maraina ve retsy ndry dia hamonjy sosoa maraina any aminay izy a! Mbola matory ndry ny dikan'izany. Ka efa ho lava ry mama a! Isan'andro izao ka hadro vary maraina e, hanao kafe e, omany ny akanjoko fa dia hiasa e, sy ny sisa e! Nefa zara raha vola no tonga ny ato fa tsy maintsy mampita an-jandriny hono izy. Ka mijaly nga ndry? Ny vary misy, ny toaka loaka ihany sisa no ilanareo vola? Tsy rariny e! Volanay ve dia tsy era tsy dinika fa tonga dia avela any amin'ny zandriny any Antananarivo dia mba mety ve izany hoy mama ka? Tsy nampoiziko hanana toetra mamoafady tahaka izany ianao anaka. Adidiny ange izany e! Tsy maintsy natao n'iza n'iza vadiny teo. Aoka ho any izany ka! Izay tena atondohianao lazaina fa mankarary an-doha fotsiny. Izany e! Mba karakarao ny vady fa manam-petra ange anaka ny fahanginana e! Rehefa ela ny ela, leo ny lehilahy. Ary izany no mahatonga azy hitady fiadanana sy fahafinaretana any ambadika any. Hay ve e! Misaotra ny fananarana. Raha ny hatezerako namparika dia asa izay azo an'ity vavy antitra tsy mahay mihaino ity. Mamanay aza tsy miteny ahy ka izy indray no miseho be menomenona eo. Zanako ianao e! Aza raisina hoe tsy fitiavana izany teniko izany fa raha mety aminao dia dinidiniho ihany e! Tsy te hanan-dratsy aho anaka. Izay fa lasa aho e! Itsy izao fa ny zanany no ombany. Ndehana koa fa tsy misy akako eny e! Tiana, efa manomboka mahasorena ahy ny ataonao a! Fa misy inona ry Aro a? Ianao no soritra avy any amin'izay alehanao avy any. Niezaka ny nangina ihany aho fa tsy rariny intsony ka! Fa za anefa naninona e? Dia tsy fantatrao mihitsy ve ny zavatra mahatezitra ataonao e? Sa hodianao tsy hay? Maninona anefa raha lazaina izay tianao lazaina fa tsy be resaka eo e? Fantatrao tsara fa miasa ary i Tiana a! Mila misakafo, mila misolo akanjo. Dia maninona ka? Aa, dia mba rariny ve raha za reraka avy miasa indray no maka rano, mandro sakafo. Ny lotoko sy ny korontana ato an-trano moa dia tena tsy mahatamana mihitsy. Fa inona ny ataonao ato e? An? Hay ve izany e! Noheveriko fa nisy vola na zavatra very aza. Dia tsy mampihontsina anao akory ve izany e? Jereo, samy manambady any izay sy ndry na zandriko. Ny azy raha mivoaka tena tsy fantatra hoe tantsaha mihitsy ny adala. Ny vadiny indray no tsy misy tany itoerana fa miasa foana. Adalana izany e! Sady tsy mahagaga ange izany e! Tantsaha anie ny vadiny e! Ny tanàna madio, ny tokotany feno voninkazo maha te ho tia eo amin-dry zareo eo tsy mba hitanao? Tena paradisa kely ny fiainan'izy roa. Aiza anie izay ho azo roko. An'asa izany e! Tsy atadiavinao tsy azo aina mihitsy koa aho izany! Amin'izay momba tanteraka dia soloina mora foana. Tsy te hiady aminao aho ry Tiana. Ny vadin'olona ry Tiana bevoka be efa ho teraka aza mbola mitoto vary sy manao raharaha eny an-tsaha foana ah! Lasa ianao miasa any ka! Mamanay aza tsy mamela anao na dia fafa-trano aza, ko izay ianao indray no be vava eo. Ataovy raha malahelo e! Hum! Tsy nampoiziko ianao ilay tsara fanahy sy tsotra kely tamin'ny vao fantatro iny niova toy izao ry Tiana. Tandremo ihany nefa sao zavatra kely izany no haharava ny fiainana iray manontolo a! Izao a! Inona e? Raha tianao sy tsiriritinao mafy ny fiainan-jandrinao dia ndeha mody any. Tiana kosa tsy nalaina hiasa. Mazava? Fa heverinao fa olona adala angaha no hanao an'izany e? Mbola hanenenanao izany vavanao izany indray andro any. Ka tsy izao ange ny fanarahana Fa inona e? Tsy ho tantsaha mihitsy no nandrandraiko taminao fa ho vadina sefo, matoa aho tsy nanambady tany aminay. Hay kosa! Dia ho hitantsika eo ny tohiny. Tsy olona hotompoina koa no ilaiko fa olona hiara-hitady amiko e! Ary ataovy izay tianao atao fa tsy rarahako intsony. Za koa tsy hanaovanareo mianakavy cinéma e! Mody hoe manana adidy nefa haiko tsara fa avelonao eny amin'ny reninao ny vola. Inona koa ny olanao e? Volako io. Za no reraka dia izay tiako hanaovana ny volako. Hainao tsara fa tsy marina izany eritreritrao izany nefa irinao isan'andro dia ho hitanao tsara fa ateriko ambongadiny soamantsara eny amin'ny mama ny karamako iray manontolo dia hangina tsara ianao. Ataovy izay tianao e! Ataoko mihitsy e! Tsy mampihetsika ny volomasoko akory raha izay karama vary masaka kelinao io. Hay kosa! Ny reniko no reraka manasa ny lambako, izy koa no manome sakafo ahy ka rariny loatra raha omeko azy manontolo ny karamako e! Fa inona foana no tena alehanao any Antananarivo any? Mila ho isan-kerinandro mihitsy nefa tsy mba lazainao ahy izay antony. Inona nefa no ilanao an'izany e? Mijaly nga ianao eto? Ataoko ny reniko no manao ny asantsika any an-tsaha rehetra, ny zandriko koa no mitaona ny ranonao ka inona? Tsy mijaly aho ka! Vadiko fotsiny ianao dia mba manontany. Fa azafady raha nahatezitra anao e! Tsy maninona ka! Izao fotsiny no lazaiko anao a! Efa tanteraka ny sitraponao izao. Vadinao aho dia ataovy ampy anao izay. Fa izaho tokoa ry Aro a! Inona e? Niresaka tamiko mama, amin'ity izaho mbola tsy miteraka ity. Dia maninona? Efa masiaka loatra koa anie ianao izany e! Ka tsy hitako izay idiran'i mama amin'izany ko! Izy angaha no tsy nampiteraka anao? Mba efa te hitaiza zafikely izy re e! Zafikely be dia be ireo ka inona no mahamay azy amin'izany e? Ireo aza manahirana azy. Shh! Aleoko handeha hiantsena fa mandreraka ana ny miresaka aminao aza ka. Aleo handeha any koa fa aleo sotroin'ity labery ity. Dia izao no mety handamina izany saiko misavoritaka be izany. Izao no tonga amin'ilay ohabolana hoe rafotsy be kendambomanga ka matin'ny nasesiky ny tanany. Mama, ho aiza maraina? Mandroso aloha e! Ary inona daholo ireto ry Tiana a? Otri, toa tavoahangina labera. Isa, roa, efa ho folo mahery. Fa an'iza daholo ireo e? Sa nisy vahiny nareo? Dry, f'inona ity tomaniana? Ary lasa aiza i Aro? An? Lasa izy ry mama. Efa ho tapa-bolana izay. Lasa aiza e? Dia naninona ianao no tsy nankeny aminay? Matahotra ry mama. Noheveriko fa eny aminareo izy dia tsy sahy nankeny aho. Tena niova mihitsy i Aro mama. Dia lasa aiza ary iny zanako iny? Antananarivo any izy ry mama. Misy vehivavy izay resahany foana isan-kariva. Izany? Mino aho fa olon-tiany mihitsy izy io. Manonofy miantso an'izany malala malala izany foana izy indraindray. Njay ary fa manomboka ny anao. Tsy efa nananatra anao moa aho hoe karakarao tsara ny vady? Inona izao no nampiady anareo tato? Mampirafy be ny zanakao e! Efa manan-janaka any ivelany any izy. Tia loza an-dry ry Tiana. Tsy sasatra nananatra anao anie aho mba hoe hikarakaranao azy e. Aiza ka na ny vary aza tsy masaka ao akory, nahoana kosa moa izy no tsy ho tezitra e? Aza mandatsa re ry mama. 3 taona nivadiana ange izay ry mama e. Tezitra anga misy fa mbola tsy nahazo zaza tamiko mihitsy. Izany ve dia atao hifandratrana toy izao e? Miala tsiny aminao anaka fa ny vady ange jerijery e. Tsy trano milamina, tsy hanina ho vantanina avy miasa. Menatr'olona mihitsy aho mahita ny loton'ny fitafiany vao maraina mandalo eny aminay eny. Ka tsy hanao an'izany kosa aloha no nanambadiako anazy e! Otry. Reniko aza tsy maniry hanao an'izany. Diso ianao e! Efa velomina fotsiny ato ve ndry dia tsy mba hamaly fitia ihany? Rariny loatra raha manao hadalana mitady tambitamby any izy. Sady efa tsy hiteraka ve no mbola hijaly ihany? Ianao ve moa tsy hanampy ny zanakao e? Tsy mahagaga fa za mihitsy ny adala. Azafady kosa ry Tiana a! Ny marina no lazaiko fa ianao no tsy mahay mandray resaka. Sady raha vorodamba ny vavako efa tataka tamin'ny fananarana anao saingy mafy loha loatra ianao ka zao e! Tonga izy ity. Notsoriny tamiko mihitsy ange fa tsy iray fotsiny zanany ihany e. Zany? Ary izany mihitsy ary no tenenako azy. Ka nampiakatra afo be azy. Hoe ny ray aman-dreniny aza hono tsy mahateny azy ka zeza ve hono. Dia mbola arovanao foana? Tena rafozan-doza marina. Mbola miala nenina aminao ihany aho an! Karakarao ny vadinao sao tara loatra. Alamino ny saina anaka fa fomban-javatra izao ah! Karakarao tsara ny tokantranonao fa ho aiza eo iny e! Mody eo foana izy rehefa reraka avy any. Izay fa za koa hiezaka hiteny azy rehefa tonga any aminay izy fa aza matahotra ndry e! Mahereza. Mpiatsara velatsihy. Zaranao aho izay misaraka anjakanareo amin'izay vola azony. Saingy raha izany no andrasany aty amiko dia hiandry vasiko eo izy. Ny raharaha mandreraka ahy koa ange hono ny mpitsabo tsy mampetraka ny zaza ato an-kiboko e. Izay filazanao azy fa ny adidiko no alako e. Saingy izao no tadidio an. Hoe ahoana? Hahita tsara izy raha izany tsy ahaiza-miaina. Lazao azy an. Fa any aminay misy varatra mirefotra miaraka amin'ny masoandro be. Varamaina e! Tssy! Dia izao ve sisa ny fiainan'lah ry Aro? Raha mba nanaraka ny teninao mantsy Aro malala angamba tsy niafara tamin'izao. Neveriko fa hoe fitiavan-tenanao no nanakananao ahy mba tsy hanambady an'i Tiana. Hay moa ka tena fitiavana. Izao aty tsy miteraka satria Simba noho ny nanesorana ilay sombiny aiko tsy nanan-tsiny ny tranon-janak'i Tiana ka tsy afaka hiteraka intsony. Dia lozan'ny lahy lesy ry Aro. Potika lahy ty, potika letsy. Hay fa tonga ianao anaka? Ie. Noheveriko fa hoe haniry tany an-drenivohitra tany aza koa. Ssss, mampirafy, misotro toaka, miloka, miteraka any ivelan'ny tokantrano, tapitra vitako ny fahotana rehetra ary tiana noho ny hadalanao ahy. Tsy mataho-tody ianao e. Hiaro ah! Otry, ary toa mamy be ange ianao izany e! Fa inona loatra no anton'izao ry Aro a? Aza anafenana re aho sombinaiko ô! Nahoana no dia izao sisa no hiafaranao e? Mama a! Voalohany aloha, tsy mamo izany aho. Faharoa, tsy ho zakanao ny handre ny tantarako marina fa aleo aho irery e! Mijaly aho ry mama. Mijaly aho. Zanako ange ianao e! Tsy tantiko anaka ny mahita ny tokantranonareo mikorontana toy izao a! Mijaly ny zanak'olona. Manana anabavy ianao fa tadidio. Mijaly? Fa inona no lazainy aminareo ry mama? Tsy mahazo zaza hono izy noho ny toetranao e! Maditra ianao, mampirafy azy koa. Misotro toaka ary mahakasi-tanana azy mihitsy aza hono indraindray. Hay! Ka inona mbola hijanonana eo raha mahatsapa mijaly izy ka? Andray ry Aro. Tsy mba ohatr'izao kosa no nitaizako anao an. Olona hendry sy be fandeferana no nahalalako anao hatramin'izay. Manapetra ny fandeferana ry mama a. Rehefa feno ny kapoaka dia mitobaka ihany. Andray an. Anarany rangahy ny manambady ry mama nefa vao maika aza amiko roso fahana, maloto, mahia. Mba mahalala menatra ihany ange aho mamonjy hanina ety aminareo e. Ka tsy lazainao amiko ange ny olana e. Inona moa no azoko atao eo? Mila fanazavana avy aminao koa aho fa tsy hoe hihaino feon-dakolosy tokana akory. Ka andeha ampidino aloha ny kafe anao ary e. Miresaka tsara tsika mianaka rehefa avy eo. Eny aroko. Ka maka toerana ary mama fa ho lava ny resaka e. Sao mba efa tamy ihany aloha ny vadinao e. Hanahirana manko raha ho reny eo ny resatsika mianaka. Lasa any an-tsena izy ka. Hey. Rahariva ireny vao tonga. Zarany aza misy andehanany iny tongony iny ko. Ka ento ary ny teninao e. Hum, izao no izy ry mama. Mihaino anao aho. Tadidinao moa le za niteny tampotampoka taminao fa hoe hanambady aho? Ie, tadidiko iny ka. Na za aza mba gaga. Efa nanan-janaka Tiana tamin'ireny. 2 volana ny kibony ka zany no nahamaika anay. Marina ve ry Aro? Zany e! Efa nampoiziko ihany aloha e. Ee, ary rehefa tapa-kevitra aho fa hanambady azy dia nangataka frais hody any ambanivohitra izy hampiomana ny reniny. Zany? Hum, dia nomeko tokoa satria tsy nanana saina hafa mihitsy aho. Dia ahoana ry Aro? Rehefa tonga tany nefa izy dia. Dia afa-jaza noho ny harerahana teny an-dalana? Afa-jaza tokoa saingy tsy noho ny harerahana velively akory fa. Fa inona ry Aro a? Mama. Ahoana? Nalana ny zanako ry mama. Novonoina ankitsirano fotsiny izao. Loza ange. Loza anao ry Aro. Loza mihitsy e. Tsy mahavita an'izany Tiana e! Sao mba ianao ary no efa mitady hanova fitana dia ny zanak'olona no haratsiana? Manana anabavy ianao ry Aro an! Izany e! Nongotana tamiko ny aiko. Nalana an-keriny ny zanako ry mama. Vehivavy tsy vanona iny, tsy matahotra an'Andriamanitra ry mama, mpamono olona e! I Aro a! Mitonia aloha ianao e! Soa harary eo koa nge ianao ka hanahirana ahy e! Tsy hitony mandra-pahatonga ny farandro ary mama a! Ny aiko, ny sombinaiko zanako, ny finoana noho ny voninahitra, tsy zakako ry mama. Andray ry Aro! Hay ve nisy an'izany e! Izany ny marina e! Dia azonao antoka ve nefa fa marina izany e? Izany hoa mantsy ianao e! Sao lahy mba vavan'olona te hampiady e! Tsotra loatra ange tiany e! Saka manafy koa iny ry mama! Ambodia mitafy hodi-zanak'ondry, mpihatsara velatsihy! Tsy nahamenatra azy akory ny tantara ny zava-nisy rehetra rehefa notereko hilaza ny marina izy. Lalina izany anaka. Lalina tokoa. Tena tsy misy tandroka tokoa ny ratsy an. Dia inona nefa no mbola nanosika anao hanambady azy nefa efa fantatrao ny zavatra hiandry anao ao e? An? Valifaty ry mama. Otry. Tsy hamelako izy mianakavy raha tsy mitondra fangirifiriana toy ny mahazo ahy tamin'ny namongorana ny ain-janako. Tsy milamina ny saiko raha avela hiadam-pinaritra eny ny mpamono olona e. Andray ry Aro. Izany e. Nandefitra ihany aho sa soa mba hitondra fanafody hanasitrana ny ratrako izay zanakay ho avy eo. Kanjo izao, momba. Tsy nomen'Andriamanitra intsony satria ny teo aza ny vonoiny. Ny Aro a. Ahoana ry mama a? Tsy fanao anaka ny mamaly ratsy ny ratsy a. Avelao Andriamanitra no hitsara. Mivavaha ry Aro a. Za koa hivavaka ho anao mba hilamina ny fiainanao. Ary ny tena tsy zakako dia izany ny antony tsy ahafahany miteraka tsony mandrakizay. Gadra ary mama. Gadra satria ny hadalana vitako ihany no nahatonga any afara amin'izao fiainako izao. Dia inona izao no atao amin'izany ry Aro a? Mba efa nanan-janaka 3 taona aho raha tsy nesoriny ny zanako. Raha ny sitrapoko ry mama dia taperiko izao dia izao ny ainy iny ah. Ee, tsy mampitondra entana tsy zakantsika Andriamanitra ry Aro a. Ary aza mamaly faty izany koa e. Tsy izany velively no nitezako anao. Ok'izao ry mama. Ok'izay. Amin'ny manaraka tohizana fa ny angatahako aminao dia aoka mba ho tsiambaratelontsika mianaka izay renao teto androany. Aza matahotra ianao anaka fa tsy hanary anao aho. Mahereza. Ary aza dia mivarilavo fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra e. Misaotra ry mama. Ary mahalala ny anarako ndry ry Tiana anio. Ny zanako no lazaina fa maditra kay ndry ny tena mpamosavy malemy tsy faka taranaka. Efa niahiahy ihany aloha aho vao nahare hoe avy aiza izy e. Saingy mba noheveriko ilay hoe ray tao anatin'ny zato ilay tiana. Tena loza. Tiana! Mivilia kely aty an-trano aloha ianao. Fa misy inona e? Mandrosoa aloha fa resaka tsy tiako ela ny ataoko amin-dry e. Hay, resaka inona ry mama? Maka toerana ndry fa ho lava ny resaka. Mihaino anao ary aho e. Izao ry Tiana a. Nahoana moa ny zanako no dia ampitondraina fahoriana ohatr'izao e? Fa misy inona anefa ry mama? Aza mody fanina e! Tsy azoko. Iza no mijaly amin'izao ka? Izy mamy lava sy tsy miraharaha anà sa za toy ny tsy misy akory ny eo anatrehany? Tsy ny androany no lazaiko e! Ny fahananao lainga izay ry Tiana a! Tiako raha ny vavan-dry mihitsy no hilaza ny zavatra reko amin'ny tantaranareo sy Aro hatramin'ny voalohany. Inona indray nefa no tsy azon'i Mama e? Rehefa tsy azonao an, dia aleo izany hilaza azy. Aiza ny zanakareo no nataonao? Mama a! Afaka ange ilay zaza e, fa tsy hoe aiza akory. Manafikeloka! Inona anefa no tomaniny eo e? Tsy sitraponao akory ny nanalana ny zazakely? Vehivavy tsy mataho-tody, tsy faka taranaka. Maharikoriko ahy na mijery an'ity aza. Mama, tsy fidiny ange e! Tsy fidiny ahoana ry kala vendrana ity ah! Tsara ho an-dry mihitsy ny tsy miteraka. Nidiran-doza mihitsy. Ny soa. Hitan'izay taranako taiza ny namono olona? Aza dia mandatsa re ry mama, efa mafy anie mahazo anah e! Mafy? Tch! Ny zanako no mijaly fa ndry izao mijinja ny nafafin-dry. Ary aza mamamama eo koa fa maharikoriko e! Lasa mandeha any sao izay rako nizara nangady eo kiala mpamosavy malemy ity. Ary aza manantena hanitsaka ny tokonako intsony. Hay kosa! Rehefa sipan-janakao ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Manodiavanareo manakavy ny mahazo ahy. Lasa koa aho e! Tsisy atahorako an'izay. Enao no nanimba ny tenanao fa tsy izay menakavy akory. Ary raha ny tody, samia mazaka ny tandrifiny. Hono hoa ry Aro. Nahoana e? Inona indray moa no resaka nataonao tamin-dreninao tany? Avoavo be mihitsy ramatoa nampiantso ahy. Asa! Misy zavatra tsikariny matoa izy niantso anao. Vehivavy lehibe tsy mahay miaina. Ha! Fa inona anefa no lazainy anao e? Be tsara velatsihy ny reninao e! Tena tsy nampoiziko. Hazavao kely aloha fa tsy misy azoko e! Dia mba rariny ve hoy ianao raha ny zanany vavy no ataon-drafozany ohatran'izany ka? Fa inona anefa e? Tsy lazainao ahy izay olanareo tany nefa ianao ity toa miantso tody tsy hay hoe misy inona. Lazainy fa vehivavy kamo, tsy faka taranaka hono aho. Izy koa ve dia hiteny an'izany e? Fantatro loatra ange mamy e. Ao raha matoa izy mahavoaka vava toy izany, tsy mino aho ka. Ianao ve moa tsy hiaro ny reninao e? Ka vitsy mikitrana irery ry Tiana a. Izany e! Mba tratra maka aina dia fosaina etsy sy eroa fa kamo velona. Efa misy olona tiany haseho ahy angamba any e. Fa ahoana koa ary izany? Aleo fa ho teneniko Mamy e. Tsia ry Aro a. Tsia ahoana e? Raha vao mankany ianao dia lazainy fa za mampiady anareo mianaka. Fa aoka izao e. Tsy hitako koa izay hanaovako anao ko. Mitaraina nefa tsy sahy indray rehefa ampifanatrehana. Ka fantatro anie fa tsy hanana ny marina mihitsy aho e. Ka rehefa zakanao dia aza mena asa loha mihitsy aho e. Ny asako aza manahirana ahy. Hitanao izany? Inona? Vao isika fotsiny aza miresaka dia efa miaro ahy sahady ianao. Maika fa hifanatrika, tsy ho lany-dreninao manta a! Tsy afeniko ry Tiana fa na izaho aza mba gaga ihany indraindray a! Inona no mahagaga anao? Jereo ange e! Zara raha mba misakafo ato an-trano aho. Ny akanjoko moa izany dia zara raha madio nefa mba anisan'ny mamono tena miasa ihany aho. Any amin-dry mama foana aho no misakafo maraina sy atoandro ka namoana moa izy ny tsy hahateny an'izany hozy ianao ka. Avelao any izany resaka izany e! Rahoviana moa ny rafozana no ho tia vinanto e? Dia izay ifanarahanareo ao e! Aleo aloha mody hanova famindra fa mitady tsy hanome vola ity. Hiaro ah! Fa aza dia ity ny sosonao sao hangatsiaka eo indray e! Mamy be ange ianao alina dia tsy nisakafo e! Tsy nanahy e! Sady hatramin'ny vina koa moa ianao mba mitaintaina ny amiko e! Sa ho mpizinina ho faty hanaraka ny zanako koa fa manelingelina? Ah, indray ry Aro. Za ve akia mba sahirana ery nahandro ity dia tsy hihinana akory ianao na dia iray sotro monja aza? Mahalala teny gasy ve ianao sa ataoko teny inona e? Ss! Ady hatramin'ny oviana indray moa ity mihatsara velatsihy ity e? Fa nahoana re ianao ry Aro dia niova be toy izao a? Tsy toy ny taloha intsony. Efa mba miezaka ihany aho fa zany ny vavanao. Iza n'izy hoe talohako? Sady ny nataonareo mianakavy ihany rangahy no nahatonga an'izao ah! Raha tsy novonoinareo ny zanako tsy hitranga izao korontana izao. Sao mihevitra ary ianao fa izaho irery no tompon'antoka amin'ny tsy fiterahako? Sa rehefa potika ao ny fiainako dia izao no anaovanao ahy? Azafady ah! Za nga naniraka anao hanala zaza? Ka mipetraha amin'ny toerako kosa ianao e! Raha tsy nanambady ahy moa ianao mba taiza no niafarako? Fa zao tsara ny fiafaranao? Tsy miteraka, manana rafy, amin'izay tsy mba tsy mba manenjika anao mandra-pahafatinao ve ny ain'ny zanakao tsy manan-tsiny e? Shh! Fialana didy sy fanadiovan-tena daholo izany e! Firifiry moa ireo olona miteraka tsy manambady ry Tiana? Ireo solafaka nefa tsy mba nanan-tsaina hamono olona hanala ny zanany. Biby ianao e! Nefa ny biby aza mbola miaro ny zanany amin'ny fahavalo. Fantatro ange fa misy olon-tianao any ivelany any e! Saingy aza manantena ny sara-belona amiko izany e! Dia efa miomàna sy mahazakà ary fa manomboka ny valifaty e! Zara anao aza aho mbola mody etiko. Matoa aho nanaiky ny hanananao zanaka dia tiako ianao ary fantatrao tsara fa vonona hizaka ny nataoko aho. Ary haninona aty vao maraina ianao anaka? Andeha ary mama, tsy tantiko intsony ny miaina eto. Fa adala ve ianao e? Tsy adala ka. Dia ho aiza indray ianao io ka? Efa eto ny tokantranonao, eto ny vadinao. Eto koa izay dia mitady hanary tena aiza ianao e? Hanary tena e? Tsy fantatro ry mama fa manenjika ahy na andro na alina ny zava-bitako a. Tena tsy te hijanona eto intsony aho. Mipetraha aloha e. Lazao anaka izay mahazo anao aho. Ontsa loatra ny foko mahita ny famoizam-ponao tahaka izao. Mama a! Hitantarako zavatra ianao. Lazao fa mihaino anao Mama e. Huh! Aza tsaraina na ihomehezanao ary aho fa zavatra tsy nisy teto an-tany izao nolazaiko anao izao a! Iary koa o! Nisy matoa tantarainao e! Lazao re fa aza be resaka eo e. Zao ary e. Manana olon-tiana ary mama. Malala ny anarany. Izy aloha tena tia ahy e. Saingy tsy misy n'inon'inona azonay atao satria. Efa manambady ve izy anaka? Ie. Efa nisaraka tanteraka izy ireo saingy. Saingy ahoana e? Tsy mifanentana izay e. Fa aleo mba ho tsiambarateloko samirery ny antony. Ny azoko lazaina anao angaha dia ny hoe efa manana zanaka mianadahy izy. Izany? Hum. Tsy mbola nisy olona tia ahy toy ny nitiavan'i Malala ary mama hatramin'izay naha olona ahy. Andray anaka. Fa mba ahoana aloha fomba nihaonanareo sy nitiavanao azy e? An? Tsy mba nitory fitiavana tamin'izany aho aloha an. Izany ve? Ary zavatra tsy neritreretiko velively ny zava-nisy. Fa inona fotsiny izany ka? Tsy tiako aloha izy e. Saingy tsy nahafoy azy mihitsy aho rehefa nahita ny fahorian-tsainy sy ny fitiavany ahy. Tsy fantatro izay tao an-dohako tao ry mama. Izy no tsy nahatanty ka vaky vava tamiko fa tiany hono aho dia izay. Niredareda tsy laitra nitohaina ny fitiavany ahy ry mama ka sarotra tamiko ny hanosika azy. Mba sahy koa izany raolona an! Taiza koa no mbola nisy vehivavy nanao an'izany hatramin'izay nahatany ny tany? Dia roboka tokoa ny zanako lahy. Dia izay e! Lasa tsy te hisaraka aminy izany aho. Tsy tantiko ny mahita azy malahelo sy manganohano rehefa sendra adinoko iny ny fisiany. Fa manan-karena angaha izy izany ry Aro? Tsia, tso-piaina, tsara fanahy, be fitiavana. Ary azo lazaina ho sahirana aza satria tsy mbola tena tafita ilay zanany. Hay! Ilay vadiny koa moa tsy mety manampy azy satria mila mody any aminy hono raha te hahazo fanampiana e. Ary soa mba enao manambola io ary no itiavany anao anaka. Mahay miangoty sy mandangolango ery ange izay vehivavy rehefa misy tanjona kendrena e. Tsy mba toy izany Malala ry mama a. Raha marina izany, nahoana no navelany hanambady? Asa! Mety hoe vava fotsiny izany ko. Tambitamby sy fitiavana no tsy ampy eo amin'izy telo mianaka ry mama a. Satria vady namboarina ny azy sy ilay rain-janany fa Tsy mba nifankatia akory izy roa. Sady manitsakitsaka be ny vadiny no mampirafy tsy misy toy izany ilay rangahy io e. Ny voniny moa manginy fotsiny. Hum! Lakalaka ange anaka ny fanambadiana e. Mafy ny manjo an'izay sendra ny taolam-be tsy mitapaka. Izany ange ry mama no nampiraiki-po azy tamiko e. Tsy mila vola be na tambiny izy fa ny fitiavany iray manontolo no nomeny ahy tsy misy nanombinana. Saingy toy ny nofy ihany satria tsy hifanena mandrakizay ny lalam-piainanay. Tsy mifidy taona ny fitiavana ry Aro a! Jereo ange izay sy dadanareo e! Ary hahavitana zava-doza mihitsy io fitiavana io rehefa miredareda ao am-po ao a! Tsy mifidy saranga sy taona tokoa, saingy tsy mitovy satria ianao vehivavy. Nareo sy dada nanana anay fa izy kosa tsy afaka hiteraka intsony. Ahoana koa nefa ny nitiavanao an'izany olona izany e? Sa azo nody tany koa ianao? Tiany hono aho dia gaga aho fa na izaho aza tsy nahafoy azy intsony koa ry mama. Ohatray. Tsara fanahy sy be fitiavana ange izany olona izany e. Rehefa notantaraiko azy ny momba anay sy Tiana dia nizakana ny tsy hanambady an'i Tiana aho. Satria hono ny hahasambatra ny tanjony ka nasainy nitady olona hafa. Tsotra marina izy raha izany an! Humm, tena tsotra. Mbola adala sy tanora fanahy loatra anefa ka neveriko ho fitiavan-tena izany ka. Izao nanao handitra nanambady an'i Tiana izao ihany e! Dia ahoana hoy izy nanomboka anao nanambady ka? Talohan'ny raharahanay sy Tiana dia mbola nanao an-dranomaso izy e! Hoe mba hanajanonako ny raharaha izany. Hey! Mais tsy nihaino azy nefa aho fa ny nataoko ihany no nataoko e. Nalahelo mafy Malala ka talohan'ny nisaranay dia izao ny hafany. Hoe ahoana anaka? Mahareta hatramin'ny farany rehefa tsy azo sakanana ianao ry Hary malalako hozy. Ary aza manantena ny hahita ahy intsony fa tsy te hahita ny afobe sy fonja miandry anao aho. Lalina izany anaka. Eh, ary tena tia marina ianao matoa izy nikatsaka izay hahasoa anao ka. Norohany ary mama. Kotsan-dranomaso ny takolany ary mba niara-nitomany taminy koa. Ndry. Manozona ahy ve ianao ah? Tsy hozy namafa ny ranomasony sady niezaka nitsiky. Velona mandrakizay hozy. Izany ny tsodrano nataony tamiko dia nametra-beloma izy. Tsy mbola nisy olona tiako toy ny nitiavako anao teto an-tany hozy. Ary aza malahelo fa efa anao aho na dia tsy hihaona intsony aza isika. Enga anie ianao mba ho sambatra. Dia nakatona ny varavarana dia lasa izy. Dry. Aok'izay anaka. Tena mafy izany. Nefa tsara saina sady tena tia anao izy matoa nanao an'izany an. Hatreo ny hoavinao ry Aro a. Ary mivavaha ho azy mba hahita hasambarana izy satria olona tsotra sy tsy mba tia tena. Aok'izay ry mama. Efa manody ahy izao ny tsy nirarahiako ny teniny. Aok'izay fa amin'ny manaraka indray tohizana e. Eny ariko. Tena tia ahy Malala. Tsy mba nahita hasambarana tany amin'ny tokantranony tany izy ka niraiki-po tamiko tanteraka saingy tsy misy azoko natao. Eny e, fa zao ry Aro a. Ahoana ry mama? Zao mba angatahako aminao. Aza lozanao aho fa tsy ho zakako ange ny tsy hahita anao e. Ianao irery ho any lavitra any. Aza manahy mama fa tsy handeha aho raha tsy tapitra voatantarako aminao ny fiainako e. Nankaiza koa ary iny vehivavy iny? Andro efa hariva be izao ve rangahy dia mbola tsy ato an-trano ihany? Aleoko ho any e. Avy eny tsy efa voky tany amin'ny mama. Ary efa misy olona ato an-trano izany an? Tsy raharahako e. Inona intsony moa no atahorako an'izany? Iza ary tsy hitany io tontolo? Tonga ny mpandeha alina. Dia maninona? Vorona aza ange malala mody e! Aiza ary ianao izany? Eny hoa e, tsy maninona tokoa. Samy mihinana izay azony izany dia samy mijinja izay nafafiny tokoa moa ny olombelona ko. Aza may vava e! Izany no izy e. Ny ahy rangahy ity loka mahazo vola. Ny anao kosa labera, stock mandany vola. Sady rehefa tsy hanome ange ianao tsy tokony himenomenona e! Hay dia efa miloka koa. Ary maninona koa moa raha tsy mody intsony fa matory ihany e! Mibahana fandriana fotsiny tsy. Oadray! Ary raha ianao no tsy mody? Tsy tiana mihitsy no hanaiky hampijaliana ato a! Sady efa tsy hanan-janaka ihany ve ny hampijaly tena amin'ity fiainana mandalo ity? Tsy tiana izany Raharo ô! Tranoko ange ato e! Raha za ianao dia mody any amin'ny reninao any mihitsy. Efa mijaly sy tsy tiana mbola mifikitra ato ihany. Mpanakarena ange ny reninao raha tianao ô! Inona? Tsy misy miala izany eo e! Ndeha ny reninao tompoina sy ampiesonina fa tsy mbola teraka ny olona manambany anay mianakavy e! Sady aza be felonana ranona fa rehefa mahantra ny raisin'ny reninao dia mahaiza mionona. Moramora kely ity vava. Nahantra tany an-tranonareo mianakavy angaha zay? Asako! Efa afaka ny zanako mbola nisisika ihany nahita ny fanananay. Maratrako eo ianao ry Tiana fa dia miteny aho zay a! Zany no izy e! Lehilahy fadiranovana. Adinoko angaha ny vola nailany nanaovana ny raharahantsika? Tediavinao hiala maina eto aho? Ataovy izay fahaizanao fa tsy miala eto iny a! Mahantra izay fa tsy mpamono olona toa anareo mianakavy e! Hita mihitsy itony hoe tarana-boanjo. Na tarana-boanjo na tarana-boanemba tsy raharahako e! Ny anay rehefa manelingelina ny fiainanay dia fafanay. Humm, fafanareo an! Aleo koa rangaha ho any amin'i mama fa tsy te hiray tafontrano amin'ny mpamono olona aho. Zao ifindran'ny devoliny eo. Lasa koa fa tsy misy iadanana e! Andeha koa aho e! Mbola aiza re izany e? Mbola tsy ampanasako ny tongotray mianakavy aloha dia mahaiza miaina e! Izay mandeha ranona mivakivaky tongotra! Aleo aloha rangahy mba hiantso an'i mama fa malahelo be zay izy nilaozako tampoka. Izany kosa fa maneniko. Allô? Allô? Mama ve io e? Allô? Hay Aro, nahoana re ianao no dia ela be izay tsy niantso mihitsy e? Fa aiza ianao e? Tsy maninona ary mama fa aza matahotra ianao a! Mbola misy manahirana kely ahy fotsiny fa ho avy eo ihany aho e! Iaro a! Avoto ny tokantranonao anaka fa mbola tsy tara. Efa ity no anjaranao dia aza mahafoy toy io re e! Tokantrano? Tsy hifonja mandra-pahafatiko ary mama. Hanao sorona ny tenako amin'izay fanambadiana tsy hanjary? Tsy misy na dia tamingana zaza iray hitomany akory aza. Sanatria kosa aloha e! Rehefa izay moa anaka no fantatrao fa mety akory ataoko a! Tandremo fotsiny tsy hanaonao foana any ka hiala any Ankatso dia Ambohidepona. Misaotra ry mama. Ary toky no omeko anao fa tsy varilavo amin'izay vehivavy iray aho e. Izay fa mahereza anaka a! Tandremo ange ry Aro e! Mivavaka ho anao aho. Lany ny fahana. Indrisy letsy ry Aro fa resy ialahy. Potika. Rava tao anatin'ny fitia taitaitra vetivety monja ny fiainan'ny lahy manontolo. Mba aiza re izay malala e? Raha mba teo mantsy izy dia mba nisy mpitia sy mpakahery ialahy. Tena leo miaina aty an-tanin'olona aty aho ka. Ny vadina antenaina mivadika, tena tsy miteraka, ny reny lavitra. Tapaka ny hevitro fa hody aho ka. Tsy misy hiaro azo antenaina intsony koa eo e. Any amin'ny neny indray mahita izay atao. Sady mino aho fa mbola miandry ahy iny ati-doza iny. Tsy maninona fa aleoko lavitra iny toy izay hiaro tsinontsinona ity ka. Vola ve mahory an-dRapanana e? Ary ho aiza ry Tony e? Toa mivesatra valizy be. Leo ary mama a! Aleoko mody. Fa raha samy hijaly ihany ve aleo any an-tanin'ny tena e? Fa tsy kambotina fara fahoriana akory izahay mianakavy. Moramora ery ange izany filazanao izany e! Adinonao angaha fa olona manambady ara-dalàna ange ianao e? Manambady? Izao paoziko izao ve dia manambady? Tsy fitafiana madio. Tsy trano mba milamina. Na ny tenako aza tsy voakarakarako intsony. Nanenenako ny nanery ankolaka an'i Niaro hanambady ahy. Tsy nampoiziko hampiovana azy toy izao. Misy fetra ny fandeferana anaka. Tsotra loatra iny zanako iny. Tia olona izy saingy ianao no tsy nahay nanararaotra an'izany fahatsorany izany. Ianao koa ve moa tsy hiaro an-janakao e? Za no adala mandany rora aminao eto. Tany aminay aho tsy hitako izay nahory ahy. Diso ianao raha milaza hoe miaro an-janako aho e. Ny marina no lazaiko anao. Ary raha olona vonona hiaro sy hitady ny vadiny hiaro angamba efa mba nanany nareo na fiara be aza. Tsy hihemotra amin'ny hevitro intsony aho e. Tsy izao ny zavatra nantenaiko hitsenana taty. Nanenenako ny nanalako ny zanako. Hey! Tsy misy fanafiny intsony ny aminay sy Aro, ka tsofy rano aho handeha any aminay e! Tsia an! Tsy avelako miala eto izany ianao raha tsy tonga i Aro e! Ahoana no fitsarany anay raha tonga eo izy tsy hahita anao? Tsy te hahita ny salova-tavan'i Aro intsony aho e! Sady aleo tsoriko aminao fa efa manan'olon-tiana hanafaka izao fahatrana izao izaho e! Andray ry Tiana! Dia tsy menatra akory ianao miteny an'izany amiko? Vehivavy ange ianao e! Rariny loatra raha tsy omen'Andriamanitra zanaka. Nefa nomeny aza moa ny vononako. Tsy ianao mihitsy no natao hitsara ahy e! Ny zanakao ananona fa aza za. Hay! Lazao azy fa tsy nateraka hiasa na hanompo anareo mianakavy ny nanambadiako azy. Ny hevitro koa no tianao ho fantatra? Efa ela no te hampitandrina ny zanako. Efa ela no te hiteny azy fa olona fotsy varavarana, mpiloka, mpitakoritsika, kamo velona ny vadiny saingy mbola nanantena fiovana taminao aho. Fiovana? Tsy karazanay izany manambady olona mpiasa sy hotompoina izany ramatoa ô. Ny hanambadiako hiadanana, izany ny aminay raha tsy fantatrao. Noho izany dia tsy natao ho ahy Aro. Satria karazan'olona tsy mifanentana aminay mandrakizay izy. Tsara tso-drano ary ianao rehefa tsy hipetraka e! Tsy ny zanako mihitsy kosa aloha no natao hizaka ny tsy eran'ny ainy e! Soavadia rahavako ary mahità mpanankarena hampiadana anao fa ny zanako tsy ataoko sorona hamelona mpamono olona. Lasa koa aho e! Ndana e! Veloma mandrakizay! Mba noheveriko ho tena olona, hay sary fotsiny. Za koa ny adala niaritra teto e! Loha-tongotro fotsiny no mitsidika dia efa mahazo mpanana sy tsara lavitra noho ny zanakao aho raha mba mitoraharo ô! Tsy mila vinanto kamo sy mpamono olona koa izay e! Na tsy hanambady mandra-pahafatinay aza. Mazava? Mpamono olona fa nahita ny andrenanay dia tsy naharay lamba e! Lasa koa tiana fa tsy hifikitra amin'izay hazo boboka mpitsongo voaomana e! Ndana e! Mama, manahoana daholo nareo aty? Ah, ndray tonga ihany ianao anaka. Marina tsy efa saiky namoy fo mihitsy aho an. Mama kosa e, tanindrazako ve dia ho adinoiko e? Iza no mahalalako? Ary hono aho, nankaiza ny tao aminay fa mihidy be ny trano? Tara loatra ianao anaka. An? Efa ary elatra dia lasa nanidina nody any an-tanindrazany any koa e. Lasa ahoana dia dia lasa oviana dia dia inona ny antony ry mama? Lasa nody e. Leon'ny fahantrana hono. Ay! Efa ela koa no niandrasako an'izao ora izao e. Zarako aza izy nahatsapa tena niala teto fa tsy vitako ny nandroaka azy. Dia tena tsy mahataitra anao mihitsy ange izy izany ry Aro e! Tsy hanambady intsony aho ry mama a! Hampitan'ny zandriko aho. Hanonitra izay tsy vitako taminareo dia izany izao no tanjona masaka ato an-dohako ato. Ny vady izany tonga ho azy eo ihany e! Aza miteniteny foana e! Mbola tanora ange ianao e! Fadio izany mivoady zavatra tsy ho tanteraka izany. Ka aleoko mihitsy ry mama tsy misy ah! Zanakavako be dia be ireo tsy ilaozan'izay ray sy roa handevina ahy. Mahasosotra ahy koa ny miresaka aminao ka. Fa ahoana? Fa inona aloha ny vaovao nentinao e? Toa falifaly ery manko ny fijeriko anao ko. Hay ve, ka rariny aho raha faly ry mama fa. Fa ahoana? Hitako malala ry mama. Tonga avy any anindrana izy ary hipetraka any Antananarivo. Izany? Notantaraiko taminy avokoa ny nahazo ahy e. Ka tsy latsa-be ny nahazo anao? Aa, diso ianao. Fankaherezana tsy misy toy izany no nataony. Izany ve? Raha manaiky hono aho dia hanokafany toerana ho ahy manokana hiasako ary mbola nampirisika ahy sisa hitady izay anjara vady sahaza ho ahy fa tsy hamoa fo amin'izay olona iray. Hitanao izany? Izy aza tia anao nefa tsy manakana anao tsy hanambady fa vao mainka mampirisika. Raha tia tena izy anaka an, zarany aza ianao nisaraka hakany anao indray a! Mama koa dia efa mahay milaza an! Izany ko! Tsy malala no anao izay hamotika ny fiainako sanatria e! Mahaiza mamindra anaka fa mbola tanora loatra ianao a! Mbola ho lava ny lalana e! Ny mahafaly ahy aloha na dia tsy ankasitrahako loatra aza ny nifaneraseranao amin'izany malalanao izany an, dia ny mahita anao miverina toy ny taloha indray. Aza manahy mama fa olom-baovao aho e! Na dia tsy azoazonao aza anefa malala ry mama dia engaviako ianao mba tsy hankahala azy kosa. Eny e! Izy no fototr'izao asa ambarako izao, izy no fanafody itiavako indray ry mama, izy no fanafody itiavako miaina indray. Humm. Dia manantena aho izany fa hahita vady hadanana amin'izay ny zanako f'efa tonga ny anjely mpiambina ô! Ie, hitako ihany ilay anjely mpiambina ary mama. Tena mbola tiany ihany aho. Ary tsy afeniko anao fa mahatsiaro toy ny eo anilanao aho rehefa eo izy. Eny e. Tsy hitsara anao aho na hanakana anao amin'izay mahasambatra anao ry Aro a. Ny amin'ny mba teniko an, tsinjovy ny hoavinao. Misaotra ry mama a. Marina fa tia anao izany olona izany saingy tsarovy koa anaka fa tokony mba hanana ny fiainanao ianao a. Efa vita ange ny fiainana e. Ny anao vao hanomboka ka saino tsara ihany e. Misaotra ry mama fa maivana ny ady atrehako satria tsapako fa eo anilako foana ianao na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Reny ange aho e! Rehefa sambatra ianao dia sambatra aho sombinaiko. Izany mihitsy no mahasambatra manana anao ry mama. Raha azoko tsara izany dia ity ilay tranon'ilay vehivavy mpanadala an'i Aro e. Aleo aloha hitandrina tsara sao misy mahita eo e. Io fa tsy mihodina fa variana mikosoka lamba. Eto ny farany fanadalan-tena ny vadiko. Ho izay raka an'ity VB ity ny antony. Inona ity? Izay. E kely aina. Tsy avelako ity raha tsy matiko. Tapitra izay ny ainy. Aleo aloha handalo kely any amin'i Malala sao mitaintaina izy tsy nahita ahy elaela. Dry, ary inona ireo mitangorona eo an-tokotanin'i Malala ireo? Ary tao polisy fa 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 misy inona ato e? Eh, Tiana! Hey, izao ny ataonao aty? Efa matiko ny malalanao. Matiko! Novonoiko fa manelingelina ny fiainako. Dia migogogogo ao fa tsy efa namantsika intsony izy ry Harimalalako ô! Ah, ndray! Ity lozanao ry Tiana! Tsy vanona ianao e! Malala, dia tena maty tokoa ve ianao e? Indrisy ry Malala, very ahy e! Maty ilay nanarina ahy, maty ilay nanarina ahy Ralava, maty ilay nampitraka ny lohako ory. Na hivoatra aza ny masonao tsy hamaly intsony io e! Nihevitra ve ianao fa tsy ho hitako ny vatobe nisakana anao tsy ho tia ahy? Dia sahanao no nandatsaka aina? Fa naninona anao Malala e? Ianao ange no te handao ny tokantranonao e! Malala, nahoana no te nandao ahy ianao e? Valio ary Malala! Avelanao eto izany aho, mahantra ange aho e! Ianao irery no mba tena tia ahy sy mankahery ahy amin'ny mafy rehetra niainako. Nahoana loatra re? Dia ahoana koa e? Mandehana manaraka azy. Inona ary ity be kiretaka be ity? Ny zanako aza sahako nesorina ka izay io ve? Any ankoatra indray tohizana e! Ary sao mihevitra ianao fa ho tia anao aho rehefa maty ny vonoanao Malala? Maty manaraka amin'i Malala koa ny fitiavako anao ry Tiana. Eto any io mpamono olona io e! Raha ny foko no ampariko dia asa izay hiseho eto. Ary aza avela hivoaka velona any fa aleo higadra mandra-pahafatiny ambamin'ny havelony any. Velomy Aro, dia mamangy ny fahoriana e! Veloma mandrakizay! Veloma malala, mandria am-piadanana fa tsy hanadino anao aho. Ho tanterahako ny fanirianao dia ny hanambadiako sy hananako taranaka. Veloma, mbola hihaona any aoriana any. Hiaro? Nanaraka anao hatrany hatrany aho fa mba te hahita an'izay alehanao dia izao. Mama, very ary mama. Fa ahoana ry Aro a? Maty le malalako e. Le tokana nanolotra ny fony manontolo tsy nisy nanombinana ho ahy. Maty. Aoka izay anaka. Maty ho ahy. Efa namela anao izy. Efa enao no handimby ny asa soa izay tsy vitany ka hatrakao ny loha e. Mafy e. Mbola be ny adidy miandry anao. Raha tena tianao izy dia toneo ny fo fa hitoetra lalandava ao am-ponao izy e. Misaotra ry mama. Tsy hanadino anao aho ry malala. Ary eto anatrehan'ny nofo mangatsiaka anao no anaovako voady fa vonona hiatrika ny fiainako aho na ho mora na ho sarotra. Na tafio-drivotra tsy hanaiky ho resy aho e. Na hanavandra be hiraraka n'inon'inona hitranga e. Na dia ho sorona aza ny aiko tsy havelako handalo izao nandalovanao sy Izay ho vadiako sy ho sombin'ny aiko. Mahereza ry Aro a. Namotika sy nandripaka ny fiainanao manontolo Tiana. Ny anarany anaka namerivery fa ny toetra amam-panahiny kosa tena mampiverin-dalana. Ody ry Aro a! Aiza nareo rankizy a! Ato re zay fa mandrosoa ry mama a! Dia efa mikotaba tsy misy ifandrenesana koa ity radio anareo ka. Angaha hita fa samy manao izay tiany ny ankizy e. Mikotaba tsy ifandrenesana. Tsy hitako teny an-tsaha ny vadinao dia nakaty aho e. Noheveriko fa marary. Aa, tsy marary izy fa ndeha mihinana katsaka ao amin'ny ankizy ao aloha mama fa za andeha hitady akoho any ataonay laoka fa reraka ny zanakao dia mba hamonoana akoho e. Ndana ary sao aleo e. Tena miadana ny zanako nanambady an'i Fina na dia tsy tena misy fitiavana azy aza i Aro. Toa variana re ireto mama e. Hay ve i Aro e! Ee, mandinika ny fiainanao aho e! Zanaka akamba-telo, ny fiainana milamina. Ee, aza mamofota-mandry re ry mama a! Fantatrao tsara fa tsy nanam-pitiavana an'i Fina aho. Nanatanteraka ny hafatr'i Malala fotsiny aho dia izay. I Aro a! Ahoana ry mama? Dia tsy sambatra izany ianao io raha azoko tsara an! Nefa anie toa mba mifanaraka tsara ihany ny fijeriko anareo sy Finn e! Ie, mifanaraka sy milamina tokoa izay satria misy zaza hamafako ny alaheloko ny tenako. Mampalahelo ahy ianao anaka. Nefa efa lahatr'Andriamanitra izao ka mahaiza manaiky e! Naleoko lavitra ary nahita anao tahaka izao ka. Tandremo anie ry mama lazainao an'i Finn hoe tsy tia azy aho e! Hum! Aoka mba ho tsiambaratelontsika mianaka ny fiainako. Efa nanaraka ny malala any am-pasana any ny foko. Hiaro koa izany fa adala ve aho aminao e? Na izany aza tandremo ihany sao hahazo aretim-po eo. Malala tsy hiverina intsony. Fa ny mahagaga ahy ry mama dia izao a. Ahoana izay e? Manonofy amin'i Malala foana aho tato ho ato. Otry. Asa na izaho malaelo lava ity no mahatonga an'izany. Ee, ny hoavin-janakao atrehana ry Aro a. Izay voasoratra dia voasoratra. Tantara efa mivalona ireny ka aza fohazina intsony fa enao ange no harary fo eo e! Ka tsy mbola misy mahasolo ny fitiavan'i Malala ahy aloha e! Saiky nivaha mihitsy ange aho tamin'ny nahafatesany iny e! Ova ihany re izany resaka izany e! Avelao Malala mba handry am-piadanana fa aza helingeleninao intsony. Tsy efa manana solony amin'i Malala soa zanakareo moa ianao? Ka zany mihitsy anie no nanovako ny anaran-janako hoe Malalasoa e. Sao mba ho soa tahaka an'i Malala sady mba tsy ho adinoko mandrakizay koa anie ny anaran'ilay malalako fahiny e. Mafy ny nanjo anao fa misaora an'Andriamanitra nanome anao an'izy telo mianadahy e. Mampalahelo ahy ity zanako. Mafy aloha izany hoe ity nefa nilaozany e. Tsy atao eo imasony. Eh! Mahalala. Harary eo ianao farany fa ataovy tsara e! Hum, varin-dresaka teto koa tsika mianaka fa efa zatra nijaly ary mama a. Tsy misy n'inon'inona atahorako intsony na oram-be mivatravatra na rivo-doza. Saingy ny hoe hanadino na hikosoka amin'i Malala ato an-tsaiko kosa aloha, hum, dia mbola Nofy mihitsy ka. Efa lasa nanaraka an'i Tiana any ry Aro ny loza rehetra. Nanao izay saim-patany izy fa any an-kady any no niafarany. Nanantena fahaizana. Hay izy kay no ny fiterany nataony. Nanahy ry mama sao ho potika ny fiainako a. Hay mba tsara fiafara ihany. Angaha moa anaka dia ho ratsy avokoa ny olona a. Marina fa ny saonjo iray lohasaha hono. Eh, tsy possible hisy vomanga a! Zay ianao zay ry Aro a! Tiana ny nantenaina hanapitra ny ainao sy hamotika ny fiainanao kanjo. Eh, kanjo izy no mipoahan'ny varamaina. Varamaina! Varamaina! Tantara nosoratan'i Mamenosoa. Ireo nanome anà ny tantara. Manjatiana, Antrasoa. Zonantenaina. Kabanty Maeva. Elia Entsoa ary Domona Fitiavana.